Ao anatin'ny fiombonam-bavaka isika amin'ity fotoana ity, izay fifaliana ny hiaraka amintsika ao anatin'izany. Hitondrantsika am-bavaka manokana ireo izay mpifindra monina amin'ny antony izay tsy fantatsika ary ihany koa fahendrena sy mahakasika ny asa fivelomana eo anivon'ny ankohonana. Koa manasa anao ary mba hiombona amin'izany vavaka izay atao izany. Hivavaka isika tompoko. Rainay tsara indrindra izay any an-danitro, Rainay amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Misaotra Anao izahay noho ny fahafahana mbola miantso amin-kalalahana ny anaranao. Mbola ahafahanay ihany koa miditra amim-pinoana eo amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavanao. Ahafahanay manonona ireo antom-bavaka manokana ho amin'ity fotoana ity. Fantatray Tompo ô fa tsy tanteraka ihany izahay nefa nomenao izany tombontsoa izany koa mangataka famelan-keloka, mangataka fahadiovam-po mba hanananay fiadanana ao anaty, tsy hisalasala mitondra sy maneho eo anatrehanao izao antom-bavaka izao. Mivavaka manokana izahay amin'ity fotoana ity ho an'ireo izay tsy maintsy mifindra monina noho ny antony manokana. Misy antony mety tsy takatry ny saina mahatonga ireo mpifindra monina ireo, mahatonga azy ireo tsy hanana fiadanam-po amin'ny toerana izay mety misy azy ireo kanefa Tompo ô, Ianao dia mahalala. Koa atolotra sy apetraka eo am-pelatananao ny momba azy ireo. satria afaka mijery azy ireo tsirairay ianao amin'ny toerana izay misy azy ireo tsirairay avy. Omeo azy ireo, Tompo ô, ny fatokiana, omeo azy ireo ny fiadanam-po feno, mba tsy hahatonga azy ireo hitaintaina lava, ary ao anatin'izany tsy maintsy fifindra-monina izany, findra-toerana amin'izay tsy eritreretina akory, dia aoka ny fahasoavanao tsy hahafoy, tsy hahasaraka azy ireo, fa hiaraka amin'izy ireo mandrakariva. Tompo malala ô, toe-javatra izay tsy voafehy maha-olombelona izany, koa izany indrindra no antony ametrahana eo anatrehanao miombona amin'izy ireo izahay amin'izany. Ankehitriny ihany koa, dia sitrakay ny mahatsiaro manokana ny namanay izay manana antom-bavaka mahakasika ny asa fivelomana. Nanana ihany koa fahendrena ho an'ny ankohonana, vady aman-janaka. Tompo malala ô, Misy faniriana tsara ao anatin'izany mpanomponao izany. Ary izany fahatsapana izany, Tompo ô, dia entina sy iombonana eo anatrehanao mba hidiranao an-tsetra tokoa satria efa nampanantena Ianao fa raha mangataka izany fahendrena izany dia omena tokoa. Toy izany ihany koa Tompo ô, ny asa fivelomana, fiainana andavanandro. Azonay antoka fa mahafantatra sy mahalala ny mahasoa izany mpanomponao izany Ianao, koa raiso an-tanana ny fiainany. Omeo azy ny fatokiana Anao mandrakariva, ary mino sy mahatoky izahay fa Omem-boninahitra ny anaranao amin'izany tokantrano izany, zareo kosa hahita fifaliana. Tononina izany vavaka izany ho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.